nanomezany izao fotoana tolakandro izao mba hiarahantsika. Dia ampifaliana ihany koa no hiarabana anareo rehetra izay manaraka izao fandaharana izao. Manomboka amin'ny fotoana amin'ny alalan'ny vavaka indray isika azy. Saotranao izay Andriamanitra rainay eo, ilay Andriamanitra be famindrampo sy be fitiavana. Mbola manome anay tombon'androm-pahavelomana ianao, mbola niaro anay, nitantana sy nivimbina anay ka dia mankalaza sy manome voninahitra ny anaranao izay, ary manaja anao amin'ny fo, saina rehetra sy ny fanahinay rehetra. Ankehitriny izao dia hatreo indray ny fotoananay eto, na ny vavaka, na ny hira fiderahana, na ny fianona ny teninao, omba sy tantana anay amin'ny alalan'ny fananao masina ny ianao, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen. Anao hira anankiray isika, masina ny lanitra feno voninahitra. Iaino ny soratra masina indray tsika amin'izao fotoana izao a, nefa tahaka ny mahazatra antsika dia hivavaka isika. Mila misaotra an'Andriamanitra foana satria mbola manana ny Baiboly isika, taridalana ho antsika zanak'olombelona. Soratr'Andriamanitra ampitaina amin'ny mponina rehetra eto tany. Mbola manana ny fanahy masina ihany koa tsika. Niakatra ao any an-danitra Jesosy Tompo dia nandrotsaka ny fanahy masina Andriamanitra mba ho mpampionina, mpampahery itaridalana antsika, ary noho ny famindrampon'Andriamanitra dia mbola ento ny Baiboly, mbola eo ny fanahy masina,
dia anjarantsika no misaotra an'Andriamanitra amin'izany ary akoatra ny fisaorana dia azadino ny mangataka amin'ny tompo mba hita iny teny izay ambara hitondra soa ho anao izay miaino. Mbola hivavaka isika tompoko. Saotranao tokoa izay Andriamanitra noho ny teninao. Tena manana anjara izahay. Mbola misy ny teninao ety ambonin'ny tany izay ivelomany fanahinay. Mankasitraka izay ary misaotra anao indrindra. Eram-po, eran-tsaina, eram-panahy. Misaotra ihany koa noho ny amin'ny fanahy masina izay napetraka ao, hitoetra eo aminay, ato anatinay, hitaridalana sy ampianatra sy ampatsiaro ny zavatra rehetra izay efa nampianarinao ny mpianatra. Dia aoka ny fananao masina ny taridalana amin'ny famoasana ny soratra masina ary koa hanokatra ny sain'ny isam-batan'olona sy ny fon'ny tsiraray mba hakatoavana ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Raha mitondra baiboly ianao dia hosokafantsika aty amin'ny bokin'ny Isaia toko 5:30 ka ny 9. Isaia 5:30 ka ny 9. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. And an highway shall be there, and an highway shall be there. Ary hisy lalambe any, and a way sy lalana, and it shall be called the way of holiness. Ary izany dia ho antsoina hoe ny lalan'ny fahamasinana. The unclean shall not pass over it. Ny tsy madio tsy mba andia amin'izany. But it shall be for those, fa izany de ho an'ny reto, the wayfaring men, ny olona mpandeha, though fools, na dia ny adala azy, na dia ny tsy ampisaina azy, shall not err therein, dia tsy ho very na ho diso lalana any. Amin'ity tolakandro ity dia mba te hiresadresaka amintsika ny tenako mikasika ny tanàna anankiray izay tsy mba misy alahelo. Ny tsirairay avy amintsika dia efa mety nitsidika tanàna samihafa. Ohatra zao hoe avy eto Antananarivo ianao makany amin'ny province, na avy any amin'ny province ianao mitsidika makaty Antananarivo. Na ihany koa avy eto Madagasikara ianao mba mandeha miampita any ampitan-dranomasina, na ireo any ampitan-dranomasina izay inona fa manaraka izao fandarana izao ny maro, dia afaka mba efa miampita nakaty Madagasikara ihany koa. Amin'ireny tanàna izay andehanantsika ireny dia misy lafy tsarany sy lafy ratsiny. Mety ho mahafinaritra ny zavatra hitan'ny maso, nefa mety misy zavatra izay mba manahirakirana na tsy azoazonao, mety ny vidim-piainana hafa
noho ny any amin'ny toerana misy ianao, dia tsy misy zany toerana na tanàna mety tena mahafa-po. Fa mamelahy mba ilaza aminao tanàna anankiray izay tena mahafinaritra. Tanàna anankiray izay tsy mba misy alahelo, tsy mba misy fahantrana, tsy mba misy ranomaso. Zany tanàna ho lazaiko aminao zany a, andeha ny kilometatra maro ianao fa tsy mba ahita fonja, tsy mba ahita hôpitaly, tsy mba ahita fasana. Ny mponina any amin'izany tanàna izany a, dia tsy mba ho trapahoriana, ary ny maripana any a dia tena antonony, tsy mangatsiaka be na mafana be fa antonony tsara mihitsy. Zany tanàna izay lazaiko anao zany dia tsy mba mihidy ny varavarana na ny varavarakely, satria tsy mba misy mpangalatra tafiditra any. Zany tanàna lazaiko anao zany dia tsy mba misy olon-dratsy na mpanao herisetra na ihany koa mpanao kolikoly, satria ny vola dia tsy mba ampiasaina any amin'izany toerana izany. Zany tanàna lazaiko aminao zany dia tanàna mahafinaritra. Ny lalambe any a tsy mba vita amin'ny goudron tahaka ny fahitatsika, fa lalambe volamena. Aty dia mitady volamena ny olona, ary lafo vidy zany volamena izany. Fa any amin'ny tanàna ambarako aminao io a, ny lalana any a volamena, lalambe volamena. Ary ny trano, betsaka tokoa ny olona no manao trano ary tena trano soa sy tsara. Fa ny trano any amin'ilay tanàna izay ambarako aminao dia vita amin'ny vato soa mahafinaritra. Ary lazaiko aminao koa aza fa zany tanàna ambarako aminao zany dia tanàna tsy mba hitoeran'ny fahantrana, tsy mba misy olona mangataka eny amin'ny arabe, nefa koa tsy mba misy mpitenin-dratsy, tsy mba mifandainga ny olona, tsy mba mifampialina na misy fifankahalana. Misy vinavinan'ny théoricien teo aloha fa hoe rehefa tonga ny fotoana anjakan'ny communisme eto amin'izao tontolo izao dia iaina ampirahalahiana tanteraka ny olombelona rehetra. Fa zany tanàna lazaiko anao zany dia tena tanàna hitoeran'ny fifankatiavana tanteraka. Ary tsy mba misy tempoly any. Eto tsika dia samy manana ny tempoliny, samy manana ny trano mijoalajoaly. Fa any kosa tsy mba misy tempoly intsony. Angamba ny tany ianao hoe fangaha efa nahita an'izany tanàna izany, frère Joro na pasteur Joro no afaka milaza an'izany. Tsy mbola nahita ny tanàna io ahako, fa nisy anankiray izay efa nonona tany nandritry ny taona maro, ary nitoetra tany fa nitsidika tety amintsika izy, ary nilaza ny mikasika an'izany tanàna izany. Azonao an-tsaina fa ny tanàna tiana ambara
dia ny lanitra. Ary ilay anankiray izay tonga nanambara izany teto ambonin'ny tany dia Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra. Jesosy tompo raha tonga tety ambonin'ny tany dia nilaza manao hoe zaho ozy tsy mba avy eto, fa avy any an-danitra any ny fanjakako, ary izao no natongavako eto amin'izao tontolo izao dia ny anambara ny marina, ary izay avy amin'ny marina ho izy no miaino ny feoko. Rehefa tonga tety ambonin'ny tany Jesosy tompo dia niresaka ny momba ny atao hoe fanjaka amin'ny lanitra, ary nanambara marimarina fa aza milaza olona ety ambonin'ny tany ozy ho rainareo, fa tokana ny rainareo dia izay ray any an-danitra. Ary aza milaza olona ho mpampianatra, fa iray no mpampianatra nareo dia Kristy, ary ianareo rehetra ozy dia mpirala avokoa. Azonao vakiana zany andinitsoratra masina izany any amin'ny bokin'ny Matio 7:20. Io fanjakan'Andriamanitra io dia somary novelabelarin'ny Matio anankiray tamin'ny mpianatry Jesosy tompo, satria moa Matio dia mpiasa-panjakana Romanina fa izay mpamory hetra izy, ka na dia samy nanoratra azy Matio, Marka, Lioka, Jaona, ny fanjakan'Andriamanitra dia velabelarina kokoa ao amin'ny filazantsarany Matio. Jesosy dia nilaza ny momba ny lanitra, nilaza ny fisian'ny anjely marobe any, ary milaza momba ny fifaliana any amin'izany lanitra izany. Tsy mba ohatran'ny eto amintsika eto ambonin'ny tany, fa tena fanaberana. Nisy santionany kely efa nasehon'Andriamanitra tamin'ny olombelona fony vao namorona ny olombelona izy, dia nametrahana ny olombelona voalohany tao amin'ny saha Edena, izay toerana nisy ny zavatra rehetra mety ahasoa ny olombelona. Saingy nanota sy niodina tamin'Andriamanitra isika olombelona, dia nesorina tsy ho ao amin'izany saha Edena izany. Fa Andriamanitra dia tena tia antsika, mihevitra ny fiainantsika, ary tiany isika hiaraka aminy andova zany fiainana mandrakizay any an-danitra izany. Ary zany indrindra no nidinan'i Jesosy teto ambonin'ny tany tokony 2 taona mahery lasa izao. Efa lazaiko anao ny hoe Rabary-pitandrina dia nanoratra ny dian'i Jesosy Kristy teto Madagasikara, fa ny Baiboly kosa, ny filazantsara, dia mirakitra ny dian'i Jesosy Kristy tompo teto ambonin'ny tany. Ary tokony ahaliana antsika izany, tokony ahaliana anao izany, tokony mba heverina izany, ary ananana hetaheta sy faniriana fantatra. Efa fantatrao fa ny fiainantsika eto ambonin'ny tany dia mandalo 70 taona ho ny soratra masina, ary raha tahiny mateza na noho ny fahatanjahana dia 80 taona, nefa ny fahatanjahany dia asa mafy sy alahelo, fa tapahana faingana izany ho ny soratra masina dia lasa manidina izahay. Ato anatin'ny Baiboly dia misy toro-lalana, ny lalana makany amin'izany lanitra izany. Marina aloha fa rehefa tonga teto ambonin'ny tany ny olona dia samy mifampiaraba hoe arabaina nomen'Andriamanitra ny fara rehefa misy zaza ateraka eto ambonin'ny tany. Ary marina koa fa tsika malagasy rehefa misy olona miala eto amin'izao fiainana izao
dia ambarantsika hoe ranona dia nantsonony iray ody any aminy. Fomba fiteny ihany iny ny amin'ny fanendren'Andriamanitra ny fahafatesana ho an'ny olombelona, fa tsy ny olombelona rehetra no tonga ny an-danitra, tsy ny olombelona rehetra mihitsy no tonga ny an-danitra, fa mila fanomanana dia ny eto ambonin'ny tany zany hoe fahatongavana any an-danitra izany. Koa mamela ilaza aminao zavatra anankitelo ambaran'ny soratra masina. Ny lanitra dia toerana masina, toeran'ny fahamasinana, fonenan'Andriamanitra sy ireo anjely marobe sy ireo olo-masina izay efa mialoha lalana antsika. Fa zavatra anankitelo no ambaran'ny soratra masina. Ny anankiray voalohany dia ny olona ho tonga any an-danitra dia olona voavela eloka dia ny eto ambonin'ny tany. Any am-bokin'ny Isaia 3:30 farany indrindra dia milaza manao hoe ny olona tonga any dia olona efa voavela eloka. Inona moa ny atao hoe eloka? Ny eloka dia fahadisoana na teo anatrehan'Andriamanitra na teo anatrehan'ny olona. Ny eloka sy fahotana dia fandikana ny fitsipik'Andriamanitra. Ny eloka sy ny fahotana dia fiodinana amin'Andriamanitra. Ny olona tonga any an-danitra dia olona izay efa voavela eloka dia ny eto ambonin'ny tany. Raha mbola mpanota zany ny olona ary tsy voavela eloka dia ny eto ambonin'ny tany izy dia tsy ho tonga naoviana any an-danitra izy. Ny hira zay niraina teo dia hira no iraina tamin'ny fifoazam-panahy na tany Angletera na tany Amerika. Masina ny lanitra, heaven is a holy place. Masina ny lanitra, feno voninahitra, ny ota tsy ho tafiditra any. Misy tenin'i Jesosy anankiray manao hoe mihavana faingana amin'ilay manana ady aminao dia mbola miara-dalana aminy ianao, fa ndreo ilay manana ady aminao anolotra anao amin'ny mpitsara, ny mpitsara anolotra anao amin'ny mpamatotra, ary ny mpamatotra anao hatramin'ny maizina. Lazaiko aminao fa tsy ho afaka ao ianao na dia hatramin'ny varaventy farany indrindra aza. Dia izao androm-pahavelomana izao dia ilaina ny mihavana amin'Andriamanitra, ilaina ny mino ny Baiboly, ilaina ny miara amin'ny karazana fahotana izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, satria ny olona tonga ny an-danitra dia voalohany indrindra olona voavela eloka. Petraka amin'ny fanontaniana, efa mba mahatsapany zany voavela eloka zany ve ianao? Angamba ianao ilaza manao hoe za nge efa kristianina, za nge efa pakany am-piangonana. Tsy dia izay loatra ny fanontaniana. Efa tsapanao teo amin'ny fiainanao ve fa voavela eloka ianao? Ary rehefa navela eloka ianao dia tsy mandeha intsony amin'izany eloka nataonao zany. Tsaroko tsara vao mbola kely dia maditra tahaka ny ankizy rehetra, fa ny ray aman-dreny dia nananatra, ary isaky ny mananatra ny ray aman-dreny dia mifona ny ankizy. Fona papa fa tsy hanao tsony, fona mama fa tsy hanao tsony. Fa avy eo dia rehefa afaka kelikely dia averina indray ilay ditra fanao, averina indray ilay zavatra tsy nety, dia mifona foana. Fa ilaina mihitsy tsika eo amin'ny fiainana rehefa manao eloka, mahatsiaro tena ka mifona dia tsy miverina intsony amin'izany eloka sy zavatra izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra izany. Raha ohatra zao hoe mpisotro toka-pimamy lava ianao ka mifona sy mahatsiaro tena ianao fa diso tamin'izany zavatra nataonao zany, dia sady mifona amin'Andriamanitra ianao no miala tanteraka amin'izany toetra ratsy izany. Miteniteny ratsy ianao, voatezitra ianao dia miteny ratsy,
misy zavatra mahasorenanao dia miteny ratsy ohatran'ny fisotroana rano no fitenenanao ratsy, tena mandeha ho azy mihitsy ny vavanao. Fa rehefa matsiary teny ianao ka mifona dia mila miala tanteraka tsy manao an'izany toetra ratsy izany intsony. Dia eto ambonin'ny tany izao dia mila manana an'izany fahatsapana izany ianao. Fa ny olona ho tonga any an-danitra, olona voavela eloka. Ny faharoa, ny olona ho tonga any an-danitra dia voalaza any amin'ny bokin'ny Matio 5:5. Sambatra ny madioam-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. Sambatra ny madioam-po. Akoatran'ny hoe olona voavela eloka dia mila manana fo madio raha teo any amin'izany lanitra izany. Sambatra ny madioam-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. Raha mbola maloto ny fo zany dia tsy ahitan'Andriamanitra zany na oviana na oviana. Raha mbola misy fifosafosana olona eo am-bavanao, fankahalana olona ao an-tsaina, ao am-po, ao amin'ny fanahinao, dia tsy mba ahitan'Andriamanitra ianao, satria ny madio am-po no ahitan'Andriamanitra. Koa dia ny mbola eto ambonin'ny tany dia esory ny alahelo, ny fankahalana, ny zavatra mandratra ny fonao, ny fankahalana, ny fiavonavonana, ny loto eo amin'ny fo. Fa ny madio am-po ihany no tonga any an-danitra. Ny fahatelo dia andininy malaza ao amin'ny Baiboly. Miezaho izy mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana tsy ahita amin'ny tompo. Ny olona tonga any an-danitra, olona manana fahamasinana eo amin'ny fiainany. Fahamasinana amin'ny toetra, fahamasinana amin'ny fiteny, fahamasinana amin'ny fisehoana ety ivelany. Na anatiny zany na ivelany dia ilaina manana fahamasinana. Ary ilaina ezana izany, miezaho izy, mitady fahamasinana, arao zany fahamasinana izany. Follow after holiness, without which man never see God. Mieza manaraka fahamasinana, fa raha tsy misy ny fahamasinana tsy ahitan'Andriamanitra ny olombelona. Raha fitinina ny voalazan'ny Baiboly dia ireo zavatra anankitelo ireo no fepetra idirana ny lanitra. Ahoana ary no tokony atao? Inona no zavatra tokony atao? Zao tsika rehefa andeha hiampita ranomasina, andeha any ivelany, tsy eto Madagasikara ny tianao lazaina, fa andeha akany Frantsa ianao, na andeha akany Japon, na andeha akany Amerika, dia misy zavatra anankitelo tsy maintsy irosonao. Ny voalohany indrindra, tsy maintsy manana pasiporo ianao, satria andeha akany ivelany, andeha ropilanina, ny karapanondrom-pirenena dia tsy azonao andehanana any ivelany, fa tsy maintsy mikarakara pasiporo ianao. Ary ny angalanao pasiporo dia any amin'ny ministeran'ny atitany, ministeran'ny intérieur zany. Dia mendry zareo fepetra ianao hoe rehefa hanao pasiporo ianao dia mila maka certificat de résidence, mila mitondra ny kopia lava, dia mila mitondra sari-tapaka. Dia rehefa tonga any amin'ny ministeran'ny intérieur ianao misy olona mandray anao dia misy olona mikarakara
ny dosianao, de rehefa zany a de mena passeport ianao. Misy vola aloko am'izany fikarakarana fanaovana passeport izany, de manana passeport ianao a hafa noho ny karapanondrom-pirenena. Fa na de manana passeport ary ianao a eto amitsika ihany no azonao andehanana. Fa raha andehaka ny ivelany ianao, ny zavatra faharoa izay tsy maintsy ataonao a de manatona ny ambasady, mihaona amin'ny consul. Raha ka ny France ianao a de tsy maintsy makany amin'ny ambassade de France, mihaona amin'ny consul de France. Raha ka ny Japon ianao de tsy maintsy manatona ny ambasadin'ny Japon, mihaona amin'ny consul mba hahazahoanao a visa. Raha ka ny Amerika ianao de tsy maintsy makany amin'ny ambasadin'ny Amerika mba hiresaka amin'ny consul mba hahazo visa ianao. Zay ny zavatra faharoa. Na de manana passeport ary ianao, manana visa ianao, de mbola tsy de afaka ihany, mbola tsy feno le fepetra. Fa mbola misy zavatra fahatelo, tsy maintsy manana frais ianao andehananao saran-dalana. Andehananao a miampita avy eto Madagasikara ho an'ny Frantsa. Tsy nanao an'izany ve nareo namana any France amin'izao fotoana izao? Na miampita avy eto Madagasikara ho any Japon, tsy maintsy misy frais. Na hiampita avy eto Madagasikara ho any Amerika, tsy maintsy misy frais. Fa tsy afaka andeha amin'izao ianao vao tonga eny amin'ny aéroport ianao de zavaina ny karapanondronao, zavaina ny visanao, zavaina ny passeportnao, ny visanao, de tsy maintsy anontaniana ihany koa ny bienao saran-dalana. Fa rehefa feno reo, manana passeport ianao, misy visa, ao ihany koa ny billet saran-dalana, de ampidirina any amin'ny avion ianao, ary afaka mandeha soamantsara na avy eto Madagasikara ho an'ny Frantsa, na ho any ivelany, na ho an'ny Japon, na ho any Amerika. Tsy misy hafa amin'izany mihitsy ny fandehanana any an-danitra. Mila fiomanana, mila fiomanana. Tsy maintsy manana passeport ianao. Inona moa ny passeport? Ny passeport de ny fibebahana. Tsy maintsy efa nibebaka ianao. Ary zao ianao olon-dehibe zao no mila mibebaka. Ny ankizy de ny zaza de mbola kely, tsy mahatsiaro tena, tsy de tompony tena loatra. Mbola mila atsika olon-dehibe izy mamefimefy azy. Fa izao ianao mahatsiaro tena izao, tanora ianao, 13 taona, 14 taona, 15 taona, mila mibebaka ianao. Ianao zao mila miala amin'ny fahotana. Makanisa nge ianao makany amin'ny ministèren'ny intérieur hikarakara passeport hoe, de rehefa tonga any ianao a, de tsy maintsy le sarinao amin'izao fotoana no takiana aminao. Raha sendra mitondra sarinao tamin'ny mbola kely ianao, raha ohatra mo manana fanajananao, ilay mandray anao de hitenenao mora, tsy izy ty ray aman-dreny a, sarinao tamin'ny mbola kelikely ty, fa sarinao amin'izao fotoana zao a no ilaina. Fa raha sendra olona masika ianao, tena tonga de manao tsinitsinina mihitsy, tsinona no ataonao ka? Sarinao mbola kely ve no entinao hikarakarana passeport? Toatran'izany mihitsy, ianao zao no mila mibebaka. Ianao zao no manatanteraka ny tenin'Andriamanitra manao hoe zay mino sy atao batisa no vonjena. Tsy mahazo mialatsiny ianao na manamaritena ka manao hoe za efa vita batisa tamin'ny mbola kely ahy e, za tsy mila mandalo amin'izany ako, ny na mino fotsiny ako, ny na ampy an'ny fandraisako an' Jesosy, tsy ary hafana. Ato anatin'ny teny ato,
mandehanany amin'izao tontolo izao ianareo mitoriny filazantsara amin'ny olombelona rehetra zay mino sy atao batisa no vonjena fa zay tsy mety mino no elohina. Raha eto ambonin'ny tany azy mitaky fepetra ary tsy maintsy arana zany fepetra izany vo vita zay taratasy ilaina na vita ny pasiporo. Raha miteny ve ny baiboly hoe zay mino sy atao batisa no vonjena, de ilaza ve isika hoe ampy any mino? Zay mino sy atao batisa no vonjena. Mibeba ka minono filazantsara ho Jesosy. Ary mahafantatra moa Jesosy tompo tamin'ny andro ny tety ambonin'ny tany rehefa 30 taona izy ka nomboka ny asany de nanatona ny Jaona mpanao batisa ary taitra ihany Jaona. Nahoana ianao no manatonao izy? Zaho i Jaona ny tokony ataonao batisa nefa ianao ve no manatona? Vakeo ny baiboly. De ho Jesosy tompo hoe ekeo ihany aloha fa izao no mety amintsika ahatateraka ny fahamarinana rehetra. Teo amin'ny tantaram-piangonana de niroson'ny fiangonana zany. Vakeo ny martiora malagasy ny soratan'ny pasteur Rabary. Fa rehefa niova fo ny mpanjaka fa izay, rehefa niova fo ny olona tao an-dapa fa izay, de nataon'ny misionera batisa olon-dehibe. Ankehitriny mantsy ohatran'ny tsy de jerentsika loatra le fepetra ato anatin'ny baiboly fa manana ny saitsika manokana isika ry havanao ilaina arahana ny fepetra ny soratra masina. Manaraka izany, inona ilay karazana visa zay ahatongavanao any an-danitra? Ny visa zay ahatongavanao any an-danitra de ny finoana an Jesosy, ny firesahana am Jesosy, ny fifampirarahana am Jesosy. Raha ka any amin'ny France ianao de tsy maintsy makany amin'ny ambassade de France ary teratany frantsay, olo-mpanjakana frantsay no mandray anao. Ana de misy mpiasa malagasy ihany ary eo amin'ny ambassade eo, de tsy malagasy tahaka anao no mandray anao ao amin'ny ambassade de France, fa olo-mpanjakana sy olo-tena mpanjakana frantsay no mandray anao ao, ary tsy maintsy miresaka aminy ianao. Tsy maintsy anontaniana ianao ny antony andehananao any, tsy maintsy fotopotorony ny antony andehananao any, de mila mamaly ianao, mila manazavy ianao. Apotran'izany raha ka ny Amerika ianao de tsy maintsy manatony ny ambassade ny Amerika ary tsy maintsy miresaka amin'ny consul. Na de mety manana namana malagasy miasa any ambassade ny Amerika azy ianao, de consul teratany avy any Amerika, Amerikanina manana ny zo-pirenena Amerikanina no mandray anao sy mifampiresaka aminao. Eto ambonin'ny tany ndiavako de misy ambassade ny lanitra, ary ny ambassadeur ny lanitra eto ambonin'ny tany de Jesosy Kristy. Avy any an-danitra mihitsy izy, tsy ny mpitandriny na ny mpitondra fivavahana, fa manatona an Jesosy manokana mihitsy ianao raha teo any an-danitra. Tsy maintsy mifampiraraha aminy ianao. Mba fantatrao moa any an-danitra de misy antsoina hoe boky fiainana zay amin'ny zanak'ondry. Ary ny olona tafiditra any an-danitra de izay olona voasoratra ao amin'ny boky fiainana ny anarany. Ary zany boky fiainana zany de amin'ny zanak'ondry. Ary ny zanak'ondry de tsy iza fa Jesosy Kristy, zanak'Andriamanitra. Rehefa nandalo tety ambonin'ny tany Jesosy ka nahita azy Jaona mpanao batisa, de hoy Jaona manao hoe indri ny zanak'ondrin'Andriamanitra zay manaisotra
ny fahotany zao tontolo zao. Indry ny zanak'ondrin'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotany zao tontolo zao. Teo any an-danitra ianao, teo any amin'ilay lapaso, andova fiainana mandrakizay, efa nibebaka ve? Efa niala tamin'ny fahotana ve? Arono a, efa mba mifampiraraha tamin'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra ve ianao? Sa manaraka fombafomba mpivavahana fotsiny, makany am-piangonana de mitondra baiboly, de mitondra firana, de manoratra ny anaranao ao amin'ny boky mpiangonana? Tsy ampy zany ry havana, tsy maintsy mifampiraraha amin'i Jesosy. Ary zay no antsoina hoe mivavaka. Ianao manokana mihitsy, tsy fahobe, tsy mila solotena, fa ianao mihitsy no tsy maintsy manatona anio Jesosy Kristy tompo io, miresaka aminy, mamelabelatra, mpanota Jesosy io, mamindrafo amiko, mamela ny eloko. Efa tonga teto ambonin'ny tany ianao, nisolo voina zany tokony ho vonona, no ny eloko, no ny fahadalako, no ny fahotako. Nefa ianao no nitondra izany, ny tananao no nofantsiana, ny tombotao no nomboana tamin'ny hazo fijaliana, ny fonao no notobarana ny lefina. Ianao no ny antony ora enina teo amin'ny hazo fijaliana, nefa za no nanota. Mamela ny eloko tompo, manatona anao ako. Ianao nefa nilaza fa ianao no lalana sy fahamarinana ary fiainana, tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako irery any. Tena manatona anao mamindrafo amiko, mamela ny eloko. Ary raisiko ianao ho mpamonjy ny tenako manokana. Tsy maintsy mifampiraharaha amin'ireo konsoliny lanitra eto ambonin'ny tany ianao, de Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra, ary azonao atonina izy. Tsy hitanao maso hoe itsy ny ambasadiny lanitra, tsy hitanao maso hoe io ny konsolina, fa ny baiboly kosa de manoro fa tsy misy anarana hafa aty ambany masoandro nomena mba azahoana famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy Kristy, lay zanak'Andriamanitra irery ihany. Ny fahatelo akoatra ny fanananao passeport, ny fanananao visa, de mila manana frais ianao. Inona indray kosa ny frais na ny billet zay andehananao any an-danitra? Tsy maintsy manana ny fanan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ianao. Ny fanan'Andriamanitra no karazana tombo-kase azahoanao miditra any an-danitra. Ary zany tsy maintsy Andriamanitra sy Jesosy Kristy ihany no afaka manome anao zany fanahy masina izany. Mangatao izy de omeny anareo, mitediava de ahita ianareo, dontono de hovoahana anareo. Fa izy aminareo zay ray rangatany zanany mofo no hanome azy vato, rangatany zanany azandrano no hanome azy mena rano solony azandrano, rangatany zanany atody no hanome azy maikoka. Ko raha ianareo na dia ratsy azy mahalala nomeza afa-tsoany zanakareo, maika andray nareo any an-danitra hanome ny fanahy masina ho an'izay mangataka aminy. Ny fanahy masina dia azontsika angatahana, azonao angatahana. Ary rehefa mitoetra ao anatinao ny fanahy masina, zay taria ny fanahy masina ho ny soratra masina no zanak'Andriamanitra, ary ampidirina malalaka any an-danitra, fonena an'Andriamanitra ianao rehefa manana ny tombo-kase ny fanahy masina eo amin'ny fiainanao. Mba nanana tombotsoa ry havana ny tenako akany ivelany, tahaka ny olona mba manana tombotsoa makany ivelany, nanana namana missionnaire ako zay mba niantso aho hoe mba tiako ianao pasteur Ajoro izy, ahita ny sanganasany pasteur Daouda Mivady aty Amerika.
satria pasteur Daouda mivady moa dia fondateur ny fiangonana Jesosy mamonjy teto Madagasikara, ary tsy ny fiangonana Jesosy mamonjy ihany, fa fondateur na usine lehibe any Amerika izy, zay fanontana baiboly amin'ny tenim-pirenena maro samihafa. Mba tiako ianao izy ho tonga aty Amerika mba hahita ny sangana asan'ny pasteur Daouda mivady. Dia misy fotoana mbola tsy mba afaka nandeha tany ako noho ny antony. Fa tamin'ny fotoan'andro dia afaka ny hoany tamin'izay ako, ary dia ny telefona tamin'ny présiden'ny International Bible Association zay efa nanasa ako mba hoany. Dia nasiany nikarakara passeport. Dia tsy maintsy nikarakara passeport teny amin'ny ministèren'ny intérieur. Dia zay nilazaiko anao zay, nasiana nitondra copie, nasiana nitondra sary tapaka tamin'izao fotoana izao, sary tapaka amin'izao fotoana izao, fa tsy hoe sary tapaka tamin'ny mbola kely, mbola zaza. Ary dia nasiana nanomana na dia ny vola andoavana an'izany azy, hikarakarana an'izany passeport zany azy. Vita tsomatsara ihany zany zavatra izany. Fa tsy hoe nanana ny passeport dia tonga dia afaka nandeha, fa tsy maintsy nandeha nakany amin'ny ambasadin'ny Amerika. Zay efa nandeha tany amin'ny ambasadin'ny Amerika nareo dia mahita tsara fa consul américaine mihitsy no mandray anao ao. Miditra ery amin'ny sécurité aloha ianao, savaina tsara mihitsy, mandalo karazana scan, mandalo karazana scan ianao, sao dia misy fitaovam-piadiana any aminao na zavatra hafahafa. Dia alefa amin'izay makany amin'ilay toerana zay ionanao amin'ny consul. Miara-mipetraka eo amin'olona eo ianao, jery tsara ny manodidina. Dia misy malagasy mandray anao aloha, mandray ny passeportnao, mandray ny dossier anao. Dia avy eo misy consul mandray anao. Dia eo am-pandraisana olona dia miresaka sy manontany, mamotipototra ilay consul. Dia malagasy moa no kamaroan'ny olona niaraka teo. Dia manazava eo ilay malagasy, resaka amin'ny teny frantsay, somary sahirakirana le olona manazava. Le consul ihany koa teratany Amerikanina izy tsy teny pireneny ny teny frantsay dia somary miteny miadakadrana ihany koa izy. Dia ny zavatra voamariko betsaka ny olona izay tsy nahazo visa. I am sorry, malahelo aho izy milaza aminao, tsy afaka manome anao visa. Dia izay miala ray, mangasiasy, tena tsy afaka. Dia lasa mody any an-trano. Dia hoe hamantsa ny vadiko. Ndeha hiteny anglais amin'ny olona io aho, hitenenako anglais aho io olona io. Dia noho nandroso zay, ramatoa le consul teo. Good morning, madam. Good morning. You speak English? Yes, I do. Manao ana tompoko, manao ana tompoko. Nga ianao miteny anglisy ozy? Eny tompoko hoe miteny ahako. Ary inona no antondianao ho any Amerika? Dia nazavaiko, atsakany sy andavana, namana missionnaire tompoko any, za mpitandrina, dia mba manasa io namako io. Dia na dia adiny ahako, iza no miantoka ny fréanao? Izy zay nanasa ahako tompoko no miantoka. Dia hafirina no andehananao any. Dia miresaka, mifanazava tsara mihitsy, mifanazava tsara. Rehefa zany dia nisy taratasy nalainy. Dia hozy izy, your visa is approved. You can take them. Zay mivady moa no niaraka. Dia azonareo alaina ozy
ny vizanareo rahampitso. Fifaliana re zany nahazo viza ho any Amerika. Tsy hoe irereako aminao zany fa anambarako famarinana ara-baiboly mba tena ho tsapatsika mihitsy. Zany hoe eto ambonin'ny tany tsika mila fiomanana ho any an-danitra. Taoriana zany dia ny telefonina tany amin'ny missionnaire namana tany Amerika ako. Nahazo viza somatsara izay ho ahy. Ho alefa hozy ny freanareo. Satria amin'ny malagasy ny tena lafo ane zany mivoaka ny velan'izany. Ary ny olon-tsotra tsy dia afaka manatanteraka an'izany. Ho alefako ny freanareo izy. Aza manahy fa ho alefako dia karakarainy ny mba azahoanay bie somatsara. Dia nahazo bie zay. Rehefa teo ny passeport, vita ny visa, azo ny bie, dia tampifaliana no nandehananay nakeny vato mba ho andeha akany Amerika. Tonga lavitra ny lalana satria eto makany France makany Washington makany Dallas, lavitra. Ary rehefa tonga tany, variana ihany. Satria mbola eny ambony roplanina dia efa mahita an'le building mijoalajoaly ianao. Hafa mihitsy zany toerana, any ivelany zany. Dia rehefa tonga tao amin'ny aéroport, somary nitakerikeryka ihany. Fa raha mbola nitakerikeryka ianao, iny ilay olona nanasanao, nitsena anao somatsara. Brother Joe, welcome to the States. Rahalajoro, tonga somatsara aty Etats-Unis ianao. Dia ny famihana ny fanoroka. Fifaliana zany tonga tany amin'ny tanàna ivelany zany. Ary izy no nitsena sy nitondra anay tamin'ny fiarany dia namantana tany amin'ilay toerana. Ny fihetsem-poko tamin'izany fotoana izany tsy hay lazaina. Raha vao tonga teo amin'ny varavaran'ilay International Bible Association izay, teo zay za mantsiny ilay missionnaire nanasanay. Aleo andohalika eto aho. Dia nandohalika teo amin'ilay vavahady izay. Nitomany ranomasom-pifaliana. Nitomany satria tonga any amin'izany toerana izay mba fohy be izay niasan'ireo mpanompon'Andriamanitra, pasteur Daouda Mivady. Ary dia nidradradratra tahaka ny zazakely. Saotranao Tompo, mba tonga aty amin'ny toerana nisy sy niasan'ny mpanomponao. Ho hitako aty zany zao ny Baiboly, amin'ny teny frantsay, amin'ny teny malagasy, amin'ny teny anglais, amin'ny teny espaniola, amin'ny teny arabo, amin'ny teny pirenena maro samihafa. Satria aty zany no nanaovana an'ireny Baiboly ireny. Ho hitako aty zany zao sanganasan'ireo mpanomponao izay nitoro ny teninao tany amin'ny firenenay. Hafaliana moa zany. Ranomasom-pifaliana. Tsy misy hafa amin'izany mihitsy ny makany an-danitra. Dia ny eto ambonin'ny tany, ataovy izay tena mba ahavoavela eloka anao. Ataovy izay tena mba tsy hampisy petina eo amin'ny fiainanao. Tena ataovy izay hanananao passeport ho any an-danitra. Fa ny olona ho any an-danitra dia tsy maintsy mibebaka aloha. Tsy maintsy miala amin'ny fahotana aloha. Tsy maintsy tsy misy ota eo amin'ny fiainana. Tsy maintsy voavela eloka. Izay mino sy atao batisa no vonjena. Fa izay tsy mety mino kosa ho elohana. Ataovy izay azahoanao viza. Ataovy izay ionanao amin'i Jesosy. Ataovy izay fampirarahanao amin'i Jesosy. Mety manoro-hevitra anao ny mpitandrina. Mety manoro-hevitra anao ny mpitarika ny fiangonana. Fa ataovy mihitsy izay tena anananao fifandraisana manokana amin'i Jesosy. Aza misalasala mihitsy. Vakio ny Baiboly. Mandole eo anatrehan'i Jesosy. Tompo, mpanotako. Miazakazaka dia miazakazaka ny fiainako. 70 taona na 80 taona ny andronay ety ambonin'ny tany. Atao vita fihavanana amin'Andriamanitra. Dia nizao mbola eto amin'ny fahavelomako izao.
ataovy mihitsy zay atsapanao hoe manana an Jesosy ianao eo amin'ny fiainanao. Fa raha tsy manana an Jesosy ianao kara ho sarotra hiady rery ianao ho ny voalazan'ny tononkira anankiray raha tsy aminao ny mazava. Ary ny mikasika ny be indray aza misalasala manana fahatokiana lay nanasanao rehefa ara-dalàna ny pasiporinao, rehefa mahazo viza soamatsara ianao lay nanasanao Andriamanitra no anomeanao ny fanahy masina hitaridalana anao, omba sy hitantana anao, anoro zay lalana tokony izoranao, ampianatra anao, ampatsiaro anao ny lalana tokony aleanao sy ny fampianaran'i Jesosy fony izy tety ambonin'ny tany ary voasoratra sy voarakitra ato anatin'ny Baiboly ato. De omeny anao ny fanahy masina ary hitantana sy hivimbina anao ny fanahy masina. Ary raha ho avy ny andro anankiray izay alanao aty, hoy ny soratra masina, zava-dehibe eo anatrehan'i Jehovah ny fahafatesan'ny olona masina. Tany amin'ny taona 780 sy 710 no nisy ny fandefasana zana-bolana na fusée voalohany indrindra nataon'ny Amerikanina miainga avy teto amin'ny planète Terre ho any ambony tsy takamaso any amin'ny volana. Tadidiko tsara Apollon 11 ny anaran'ny fusée ho alefan'ny Amerikanina tamin'izany fotoana izany. Ary tany amin'ny toerana malalaka antsoina hoe Cap Kennedy any Amerika no nitoeran'ilay fusée. Raha mbola avy any amin'ny toerana na ny usine zay nanamboarana azy aloha lay fusée de entina fiara vavety lehibe mihitsy akany amin'ilay toerana izay andefasana azy. De miala avy any amin'ilay toerana nanamboarana azy ny fusée. Ohatrandreny hoe toerana fanamboarana roplanina, fanamboarana fiara manidina. De miala avy any izy de apetraka amin'ny fiara ngeza matanjaka. De entin'ilay fiara moramora akany amin'ilay toerana izay ametrahana azy. Mandeha miadana kely izy satria eo ambonin'ilay fiara. De mandeha miadana kely makany amin'ilay toerana izay iangana. De atsatoka. Mahavarina mihitsy ny fandrosin'ny teknôlôjia, mahavarina ny fandrosin'ny olona ny firenena mandroso. Antrany eo amin'ny toerana anankiray le fusée. De miatrana eo amin'ny toerana anankiray izy. De rehefa tonga ny fotoana izay andefasana azy de misy fanaraha-maso mihitsy amin'ny toerana samy hafa. Misy radara, misy karazana écran anarahana maso. De rehefa tena andeha ho ampiakarina le fusée, velomina amin'ny motera, tena ny feoany zany ny feoan'ilay motera tena maneno mafy de mafy mihitsy. Bruit étourdissant ozy ny teny frantsay, tena makareny tsofina mihitsy ny feoan'izany fusée zany, mihoatra lavitra noho n'ireny feona fiaramanidina ireny. De amin'izay fotoana izay rehefa tena vonona de misy ny compte à rebours. Compte à rebours zany manisa miontra 5, 4, 3, 2, 1, 0, go! Tonga de misavovona ny setroka. Ary amin'izay fotoana izay de miakatra ny fusée. Ary tsy mandeha miadana intsony tahaka an'le nitondrana azy teo ambony fiara, fa mandeha mafy dia mafy, misavovona ny setroka ary de mianga ny fusée ary mandeha mafy ho any ambony tsy takamaso. Amin'izay fotoana izay kosa manara-maso daholo ny any amin'ny observatoire, mandinika ny écran, mitendry ny machine zay anarahana maso ilay fusée izay ho any ambony tsy takamaso, ho any amin'ny volana, mandra-pahatongany any amin'ny volana de manara-maso ny olona
teknisianina sy ny ingénieur ety ambonin'ny tany. Zava-dehibe eo mason'ny olona, eo mason'Andriamanitra ny fahafatesan'ny olona masina. Mba fantatrao moa tamin'ny Rasalama maty, ny olona no nanindrona ny tenany, ny vatany no nitolefika satria marefo, fa ny lanitra kosa nitsehina azy. Mba fantatrao zavatra nitranga tamin'ny Stefana zay martiora voalohany taorian'ny niakaran'i Jesosy ho any an-danitra, nitoram-bato Stefana, nanandratra ny tanany nefa izy, ary de voalaza manao hoe hita ny lanitra ny sokatra, ary Jesosy Kristy nitsangana teo anilany. Jesosy ny fahafantarantsika azy de petraka eo kavanan'Andriamanitra raitsi-to. Zany no vavakitsika amin'ny fanekemponona kristianina, mino an'Andriamanitra raitsi-to ampanao ny lanitra sy ny tany. De Jesosy petraka eo kavanan'Andriamanitra, avy any ny evi ny tsara ny velona sy ny maty, petraka eo tavanan'Andriamanitra zany, eo kavanan'Andriamanitra Jesosy. Fa tamin'ny Stefana novonoana martiora, hitako izy ny lanitra misokatra, Andriamanitra sy ny zanak'Andriamanitra mitsangana eo anilany. Zany hoe le martiora ato toram-bato, fa Jesosy kosa any an-danitra mitsangana mba hitsehina ilay mpanompo ny mahatoky teny ambonin'ny tany. Mela fiomanana, fa rehefa tena tsara fiomanana ianao tsy misy zavatra atahorana, tsy misy zavatra mampanahy. Ary zany no tokony hananana antoka teny eto ambonin'ny tany, tokony havanana amin'Andriamanitra teny eto ambonin'ny tany, satria ny fiainana tsy azo antoke. Ny antitra ho ny voalazan'ny oabolan-drazantsika, azo amoron-tevana, ny tanora vato mandondona. Mety efa zoky olona ianao mandre an'izao teny izao, mety mbola tanora ihany koa, fa zao teny mbola eto ambonin'ny tany miomana. Nareo zanak'any Frantsa de mbola tety nareo de efa nianatra teny frantsay, fa raha tonga any Frantsa nareo sahirakirana. Za koa mba nianatra teny anglais tety, ka rehefa tonga tany Amerika tsy sahirana mihitsy. Good morning, good morning. De mifampiresaka aman'olona, de mahatamana, mahafinaritra. Misy pasteur zay, pasteur Raseta, zao no mba ohatra nataony. Ianao izy tena mila miova fo mihitsy, mantsy ny fitoriana teny nataony. Fa raha ohatra ka tsy miova fo ianao, tsy manaraka amin'ny fipetra'Andriamanitra ianao, de ohatra amin'ny karazana trondro zay hoentina atao anaty salon ianao izy. Misy seza mahafinaritra ao anatin'ny salon, tsara ny tranao, fa apetraka ao ny trondro tsy tamana, fa tsy maintsy alefa ny anaty rano ihany izy. Fa na de tsara ary ny salon andraisana azy, any anaty rano ny sahaza ho azy. Na de tsara ary ny lanitra, tsy ho tongany raha tsy olona vaovela eloka de mety ambonin'ny tany. Na de mamirapiratra azy ny lalambe volamena any an-danitra, tsy ho tongany raha tsy madio fo teny eto ambonin'ny tany. Na de mahafinaritra azy, fonenan'Andriamanitra mandrakizay ny an-danitra, tsy ho tongany raha tsy mandeha amin'ny fahamasinana teny eto ambonin'ny tany. Ho ny tenin'Andriamanitra zay nivakitsika tany Fiandohana. Ary isy lalambe any zay antsoina hoe lalambe amin'ny fahamasinana. Ary ny olona zay tongany, na de kely saina aza, na de tsy mahatakatra zavatra firy aza, na de tantsaha aza, na de atao hoe tsy nandia fianarana aza, ny olona tongany de ny olona, na de ny kely saina aza, tsy ho diso any mihitsy, raha olona efa voavela eloka, raha olona manana fahadiovampo, raha olona mandeha
amin'ny fahamasinana. Rovinona ny tokony hovela eloka de ny eto ambonin'ny tany. Rovinona ny tokony anana fahadiovampo de ny eto ambonin'ny tany. Rovinona ny tokony andeha amin'ny fahamasinana de ny eto ambonin'ny tany. Na de ny fiainanao makany am-piangonana azy, ilaina fanovana. Na de ny fitafianao azy, ilaina mianatra amin'ny fahamasinana de ny eto ambonin'ny tany. Everinao ve fa ny olona manao mini-jupe de ho tonga any amin'izany lanitra izany? Everinao ve fa ny olona tsy manana fitafiana motina de ny eto ambonin'ny tany ho tonga any amin'izany lanitra izany? Na de tenenina aza hoe ranona de nody any nantsonondrahody any aminy. Tsy marina zany ry havanao, fomba fiteny zany fa ny olona ho tonga ny an-danitra. Olona voavela eloka de ny eto ambonin'ny tany. Olona manana fahadiovampo de ny eto ambonin'ny tany. Olona masina de ny eto ambonin'ny tany. De averiko aminao ndray. Mananangenao etahitam-baka any France, fa aza mitondra passeport. Manana ianao etahitam-baka any France, fa aza miraharaha ze visa. Manana ianao etahitam-ba ho tonga any France, fa aza miraharaha ze be andianana any. Tsy ho tafiditra trany ianao. Ny filaza amin'ny pasteur Raseta fa izay, 0 eo anaty an'Andriamanitra ozy. Fa mba manana ny fahatsorane, manetry tena kely. Izany ny fepetra. Mba te hanaraka an'izany fepetra zany ako. Raha izao mbola fiainako tsy ho tonga any ary raha sanatika tratry ny accident ako, raha sanatika maty amin'izao fahatanjako zao ako, raha sanatika mety mitonga ane zany. Raha sanatika tonga amiko ny fahafatesana, ny fanahiko velona mandrakizay sao de tsy ho tonga any an-tanitrako. De n'izao ataoko izay avovelany eloko. De n'izao ataoko izay ananako fahadiovampo. De n'izao ataoko izay andehanana amin'ny fahamasinana ary tsy vita ny herinao zany. Ho ny soratra masina, tsy amikery na mpahatanjahana fa mifanahiko irery ano Jehova. Andriamanitra nevonina hanampy antsika. Jesosy nevonina hanampy antsika. Zany mihitsy angeny nahatongavany tety. Hanampy anao olombelona, hanampy ao olombelona. Tena efa naloa ny vidiny mba azahoantsika mandova fiainana mandrakizay. Efa nalatsany ny rano ho fanadiovana ny fiainantsika manontolo. Efa nanolo tena izy hamonjy atsika, isolo atsika teo amin'ny hazo fijaliana. Ary mbola averiko aminao indray, mbola averiko aminao ihany, tsy misy anarana hafa aty ambany masoandro azahoana famonjena afa-tsy ny anaran'i Jesosy irery ihany. Efa nitoren'izany ny apôstôly fahiny, ny anjera nampidirina pontsy maty martiora. Kanefa na de lasa ary izy ireny, mbola misy ny tenin'Andriamanitra ty, ary mbola misy ny fanan'Andriamanitra hitaridalana antsika. Ankatoavy ny soratra masina, manana fanetretena de hitanao Andriamanitra. Tena tia atsika Andriamanitra. For God so loved the world. Fa Andriamanitra de nity indrindra izao tontolo zao. Car Dieu a tant aimé le monde, tant aimé le monde. Tena notiaviny indrindra izao tontolo zao. Tena notiaviny Andriamanitra indrindra izao tontolo zao. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné tant que ny ty fantatry, ny ty indrindra izao tontolo zao hanka nomeny qu'il a donné son fils unique, nomeny ny zanany lahatokany, afin que quiconque croit en lui, ka na iza meno azy, na za, na ianao, na ankizy, na olon-dehibe, na manan-karena, na mahantra, na mahay, na bato, quiconque croit en lui ne périsse point. Tsy ho ringana na ovinanaovina, tsy ho levina na ovinanaovina, ne périsse point, tsy na ovinanaovina, mais qu'il ait la vie éternelle. Fa mba hanana kosa izy ny fiainana mandrakizay. Zay no tenin'Andriamanitra zay nambara tamintsika. Maninona moa no manambara amin'izany satria efa kelikely nge sisa de iroso akany amin'ny samy fiangonana tsika. Kelikely ne sisa efa mandroso tsara, fitahian'Andriamanitra ny firenentsika. Tsy fantatro hoe mbola mba manana fotoana avy
ampitana ny soratra masina aminao araka izay mba fahatsapana nomen'ny tompo tamin'ny fandiniana ny baiboly tsy fantatro fa tafita taminao izay niafatra teny zao dia mila miomana ary efa tonga izany fotoana izany ny anjely anara-maso anao ny radara anara-maso anao mandra-pahatonga anao ary efa tongany ianao ilay Jesosy izay efa nifampirarahanao teto ambony tany dia andray anao somatsara rehefa tonga ny an-tany ianao. Ny anjely izay efa nanodidina anao dia ny teto ambony tany satria ny anjely ny Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy. Ny anjely izay nanodidina anao teto ambony tany dia tondra anao any amin'ilay fiainana mandrakizay. Tadidinao ny tantaran'ny Lazarosy rehefa maty no tsy enainy ny anjely dia nampidirina tany amin'ny fiainana mandrakizay any an-danitra. Engany mba hatsiaro tena ny tsirairay avy ary dia anomana teny izao ny fiainana ary omba sy tantana anao any Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina izay mbola eto amintsika ary mamangy atsika fa tia anao Jesosy, tia anao Andriamanitra tahaka ny tiavany tahaka ny tiavany ny olona rehetra. Dia raha sitraka hivavaka indray tsika. Inona moa mivavaka? Firasana amin'Andriamanitra. Za ihany ve no afaka mivavaka? Afaka mivavaka fa ianao koa afaka mivavaka. Mba tadidiko izany fotoana direkteuran'ny sekoly zay tamin'izany dia nirahana mba hiona tamin'ny ministry ny fampianarana tamin'ny fotoan'andro. Zany miona amin'ny ministra zany. Misy olo tena vitsivitsy izay talehan'ny sekoly privé manerana ny Madagasikara niona tamin'ny ministry ny fampianarana. Zay avy mba nitsofoka tao anatin'ny bureau amin'ny ministra. Tena mba mahavariana, milamina ary tampanetretena. Ny zokony indrindra taminay aloha nandray fitenenana. Eto aozy ny ministry ny fampianarana, eto koa ireo teknisianina iainao nareo, dia ento ary ny teninareo. Zokony indrindra taminay, tsaroko tsara pasteur anglikanina zay no nandray fitenenana. Dia naneo ny etaetany, dia mifandimby izay rehetra mba nandray fitenenana. Fa nisy fanajana tamin'izany. Olona ambony no resahana. Tsy tsenjery, tsy fombafomba, fa tena miatika tsara mihitsy. Dia ohatran'izany ene, rehefa miatika ao anaty an'Andriamanitra, avelao ny fombafomba, avelao ny tsenjery, avelao ny zavatra maro samihafa fa tena ny tenanao mihitsy. Entina amivavaka eo anaty an'Andriamanitra ary zay maha-izy ianao tantaraina. Mpanota tompo, mandrafo amiko. Ary afaka miteny ianao. Mavonina hiteny ianao. Ho an'izay efa nampianarina mivavaka, izay ao anatin'ny fonao resahana. Raha mbola tsy mahay mivavaka ianao mba arao zao vavaka atao zao dia hotahin'Andriamanitra isika. Manondrika alohantsika hivavaka tsika tompoko. Misaotra anao izay Andriamanitra no ny famindrampo sy ny fitiavanao. Tera sy manome voninahitra ny anaranao izay ary mankasitraka hatrany ny fombanao. Nambarako tamin'ny mpiarabelona tamiko tompo ny momba ny finenanao mandrakizay ary zany raha teo no fitomanao ny mba ananana fiainana mandrakizay miaraka aminao. Nambara tamiko ny fepetra ianao tompo hitany olona mba tena hatsiaro tena, mba tena hibebaka, tena hiala amin'ny ratsy fanao, tena ino an' Jesosy Kristy zanakao ary andray an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny tenany manokana. Ary Jesosy tompo izay efa maty no nieloka sy ny fahotanay, nalevina nefa mitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, velona mandrakizay hinonay, ankatoavinay, arahanay ary ianao hitantana sy hivimbina ny tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy tompo nanaovanay zany vavaka izany. Misaotra tompo. Amen. Zay indray fotoanantsika riavana dia misaotra anao mankasitraka eram-po eran-tsaina eram-panahy ny amin'ny anaranao ny fotoana. Ary inona indray zao no teneniko? Raha misy zavatra ohatran'ny hoe nanoana anao dia mamela hatrany. Tsy maintsy manambara ny zavatra fantatro mantsy ahy. Tsy maintsy manambara ny zavatra efa mba hitako mantsy ahy.
tsy maintsy manambary ny fahamarinana novakiko tato anatin'ny baiboly aho, ary mamela ilaza aminao fa mba anisan'ny men'Andriamanitra tombontsoa be dehibe mihitsy ahako ny amin'ity baiboly ity. Mbola kely sikolelahady zay de efa mifanina namaky an'ity baiboly ity hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tany amin'ny andro mpahakampitina de efa mivarotra teny an-tsena izay, sady nianatra tany amin'ny liseako. Isaky ny tsy mianatra de mamaky an'ity baiboly ity hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Rehefa nampianatra tany am-pianarana, anglais moa no nampianariko. Rehefa manoratra texte teny amin'ny tableau na manao sary, 6e ka hatramin'ny teny menalina, manao sary ahako, na manoratra texte teny amin'ny tableau, mbola tsy nanana fitaovana hoe fanaovana boky na fanaovana polycope reny zay, de manoratra ny texte teny amin'ny tableau. De rehefa manoratra texte teny amin'ny tableau, de rehefa avy eo de aseko adikan'ny ankizy na ataon'ny ankizy ny sary, aseko adikan'ny ankizy ny texte, fa za kosa maka zoro trano de sokafako ny baiboly de vakiko ny baiboly. Efa navaky an'ity baiboly ty tamin'ny teny malagasy imbetsaka ako, navaky an'ity baiboly ty tamin'ny teny frantsay imbetsaka ako, navaky an'ity tamin'ny teny anglais imbetsaka ako, navaky an'ity tamin'ny teny espagnol imbetsaka ako, navaky an'ity tamin'ny teny arabo imbetsaka ako. Manana didy aravo ako, manana didy anambara aminao zay voalaza atao anatin'ity soratra masina ity, ary ho hitanao ny fahamarinana zany teny izany. Hoy ny mpitandrina anankiray, raha ohatra ozy ka hodinao tsy fantatra zany teny, amin'izany izy mafana fo mihitsy ny toriteny, no hodinao tsy fantatra na hodinao tsy re zany ten'Andriamanitra hoentiko aminao zany, ho avy ny andro anankiray ozy angoritsiniritsina ao amin'ny sofinao zany teny zany. Engane mba tsy ho tonga amin'ny tsirairay avy zany fa teny zao vakio ny tenin'Andriamanitra, ankatoavy ny tenin'Andriamanitra. De samy hotahian'Andriamanitra ataony raitsika, raha mpitso raha sitrapon'Andriamanitra, fotoanatsika amin'ny 10 ny maraina, raha sitrapon'Andriamanitra ka velonaina, ary amin'ny 3 sasany hariva raha sitrapon'Andriamanitra ka velonaina. Veloma soa daholo tompoko, samy hotahian'Andriamanitra.